Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Tsaa. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Mpilalao ny tantara, Fety Raobelina. Christophe Rabearimanana. Ny Volatiana Rajoelisoa. Niaraka tamin'i. Sinezy. Ary Nambinivintso. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Tsaa. Tantara notontosain'i Maningotra. Vita ve? Efa kely sisa e! Tsy efa malalaka ve izao lavaka izao? Efa omby alina rangahy efa midira a! Rapidapida ialahy a! Avoakako tsy rarahinko soa dia nony tonga dia mampiditra ao anaty daba. Ary malakilaky ialahy rangahy fa tena hitsahatra ihany ny orana dia mitraingo eto a! Izay maha tafiditra ahy. Io, ireo kelikely ireto aloha tonga dia raiso. Anjakany ny moa. Dia ireto koa. Tony efa voatamboatany tony to dia Vato io a. Tsy quoi zany fa mandeha zany fa to dia eto. Maromaro ihany izany a. Soa aloha fa nanaiky natondrana an'ity quatre-quatre basy efa trodraka ity ny soldat tao an-tanàna a. Zay. Tafiditra ireo a. Mbola misy ve? Calme ianao ry black fa mbola misy reniny be ato. Io aza no tena entana be. Grosse ve? Avohay spidapida haingana e! Maika ihany tsika dia mbola mivatravatra be ny orana. Io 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 to dia raiso miaka haingana e! To dia béton angaha dia atsipazo any anaty vala béton any akaingana. Tandremo sao rotsaka matanjaka be izy zany e! Mora fa mavesatra be izy zany ry ja a! Marina mafy raha ho zakako ty a! Aza manaitra ankoatry ny eo ry Black e! Sady mpifoko nareo no mpitsinjona dia mbola kely vovokaina ihany ve e! Na zany aza ohatran'ny madonta be ramamany a! Oay le ty e! Vositra ty ry! Lety e! Loza fa lasa nitsoaka ny an'lah! Lety e! Endreo malakilaky iny angakany an'lah! Sady tena le ngeza indrindra ve lesy no tena navohitr'i Lety le miresaka be! Za rery ve lesy ahazo an'iny e! Mivoala tao anaty trano kisoa tao rangaha dia ndao hiaraka hanenjika an'iny fa tsy Haingankaingana aminareo fa arainy eto ihany ny andro a! Efa lasa lavitra ihany tsika mitsamina fa tsy hita le renin-kisoa a! Ny andro koa alina moa ny orana tsy mitsahatra mihitsy. Tena efa kotsatra any anaty kilaoty a! Ka ianao ihany no tonga nizoaka. Aleo rangaha ho any dia ndao hiverina ry ja a! Ty tena bandy mitapy mihitsy. Tsisy miverin-dalana izany eo ty lety. Matavy ndray iny tadiavin'ny tena hoe avotsitra. Andraso hoe ry ja a! Mijanona aloha fa ohatry ny henoko ny feony a! Zany? He marina lety e! Njaso e! Tena atsy anaty fefin'olona atsy zany bainina, ndao rangaha to de idirana zebra ao. Ie! Sady tsy mihidy zany vavahady zany fa teto angamba le maty no niditra. Sss! Moramora ihany sao dia tena naitsahan'ny tompony ao an-trano ao a! Borja a! Io angabona io tokoa ny an'lah! Aiza koa? Io! Ary inona ity ataona ry Ja? Draidraidraidraidraidray! Tena mihosina an'ilay crème miloko mavomavo a! Aleo elah no mibata azy fa tsy efako io a! Fa maninona no tena hoe tsy maintsy hoe za le ty? Satria nareo no ohatran'ny sokajy iray ihany a! Sokajy iray ihany ahoana? Za sy le kisoa ve? Elah sy le crème miloko mavo letsy e! Hay ve! Za efa saika tezitra be! Aleo rangahy tena tolomiko amin'izao fa io koa no tena anadalana ahy eto lety e. Zay! Tonga dia fataovy amin'izay ny tokony angakay an'lah. Haingana lesy aty misy vorodamba. Nankaiza fofoko letsy. Marina mafy tsy mitady hitorana hatramin'ny kakanao an-kibo a. Haingakaingana lesy e. Zay e, voafaty e. Dia ampio amin'izay aho hibata an'ity. Oay lety e, mirehitra tampoka ny jiro a. Loza fa trempo-tsika a. Zany koa ny sifflet. Iny larja fa iny ary lasa a. Any anaty vaika mifankahita. Ô ty ry black e! Aty ialahy aty ho entin'ity fa ny harena be aty aoriana. Ity lasa ihany ny takaka. Ity kosa aloha tena tsy avelako ny kidona ny ity antsa a. Aleo tonga dia lanjaiko ohatr'izao ity ka azo asiana fandosirana fa tena mivoaka daholo ny tokony. Tena manenjika an'lah daholo ny pokona ry Jana. Tena eo ho tratratra zao no mitohy a. Ty fatin-javatra ity kosa angaha tsy vitan'izay mavesatra fa tsy mbola mipitapitaka ohatran'ny inona eny an-tsoroko eny sady antsy maimbo be tsy. Soa fa efa atsy ambadika atsy no tena fiara e. Ampahafelon'ny sy mampihelo kitapo bataiko isan'andro ity e. Ohatray, fa nankaiza ilay fiara teto? Loza fa lasa ni-black ny fiara. Tena tafakoatra ry ity e. Tena tsy vanona raha black. Aleo rangaha atsipy any ity kisoa mangatay ity dia aleo tonga dia mirefatsà mitsoaka sao dia tratran'ny fitsaram-bahoaka eto fa tsy koleko le ty e. Manaja chef Germaine. Papier. Ohatry misy olana angaha e? Fiara milamina be nge ity e! Sady nanomboka oviana koa moa ianao izany no manakana fiara ka? Dia asanao koa angaha izany? Monsieur Roby a! Papier anao. Hum, ireto ary e. Hum, mivoha kely hoe ianao azafady? Tsy azoko mihitsy a! Maninona raha miteny fotsiny hoe efa ela no tsy niloaka tsaratsara ny tao an-tanàna dia mena kely e! Eny e, tsy mahagaga koa aloha ko! Nareo roviana no mba ho voky amin'ity tavy sy kibo be omby zaza iny ity. Ah, iny misy kely dia avy aloha ange fa maika be e! Voalohany a, aza mifanadrohadro fa samy be tsabory isika. Faharoa, mivoaha. Eh, ty e, inona ary ty? Andraso e! Hum! Ary inona moa ireto zavatra tsara fono ambany seza ireto? Toa rongony anaty fonosana. Ary tony, tony ve tsy rôrô? Shh! Moramora Chef Germaine a! Nareo koa ohatran'ny hoe vao sambany nahita anay nisera an'ireny. Lasa. Lasa fa ampiako kely ilay nomeko anao teo iny. Hum! Ty. Hum! Tsisy resaka lava fa ndao manaraka anay ianao Monsieur Roby. Chef Rija! Angony ireo zavatra ireo dia ho entsika. Aza atao an'izany rangaha Rasefo fa ss aleo hilamina ohatry ny mahazatra, inona ary ity e ss. Andao fa ela izany. Viva 98.8. Humm, ok zay aloha ry Nesy fa valaka be sahady ah. Rahampitso alina njay aho tonga eo. Eh, dia apetraho rangaha ny volako ô! Sady izao mihitsy aho vao vaky lôvy a! Tsy aleo ve atambatra rahampitso ry Nesy e? Maina be ho azy zava inona aty ry Neny e! Maninona? Ty ngaha adala? Tsy manao tsotra intsony aho fa fay a! Aza mba tena tsotro loatra an'izany aho rahoviana ary ny bandy no tsy nandoa ny volany itony e! Segala roa koa ve rangaha dia mahasosotory ohatran'izany le. Tsy le dia tsy lasa a! Tsy matoky lehilahy eto an-tanàna aho. Ianao io izao vao afaka eto dia hitako any amin'ny dedy mpivarotra toaka aa! Ohatran'ny e! Afaka miditra sa mbola milahatra e? Midira e! Oadray lety e! Hay mbola Ràja indray no mpiady varotra ato a! Mba menatra ry zandry e! Ialahy mihitsy izao no tena nandrasako tato ry Black. Zany ary aloha ny gety be e! Ty tena mpanitsitsy ilaina azy mihitsy. Hay le ty e! Fa ao zao milako tampoka izao ry lery e! Maninona aho zao nilaozan'lah ny bandy tamin'ny alina? Raha tsy nalaky nitsoaka aho dia saika maty nipokona teo mihitsy. Zany koa rangaha manaraka tena ohatran'ny masosotrana mihitsy no nataonareo a! Vaky ny vavako ry lery e! Fa aiza le renin-kisoa e? Iny renin-kisoa an'lah! Ary aiza daholo ny entana rehetra rehetra fa tsy eo ianao no be resaka eo. Efa namidiko ô! Ny sasany nataonay tsaky. Maninona tsara? Zany e! Matiko ialahy anio fa to dia mifankahita tsika. Lety efa inona ary ty ataonareo ty mipetsatsara ry ja? Efa sady tsy mahalo volo to mbola mamono kil ihany, lasa rangahy ianao mandeha any e! Asa tazominao ohatrin'io koa zaza sakatsakananao a! Lasa fa any amin'ny black ny volanao. Tsy mbola tapitra ny antsika black e! Tadidio fa tonga dia tena alaheloko tena 500 kilao iny tsy avy ataoko vita mora iny. Petraho ianao. Ato indray ny birao anay. Telo aminao izao ny mpisera maizina tratrako androany ka faly aho. Oh Chef Germaine a! Tena ataovy resaka matotra a! Nga koa ianao lasa tsy manao an'le fandeha intsony a? Mikolikoly ve? F'inona ndraika? Tsy azoko a! Adala nga ianao? Toa manontany an'i Voay ange ianao hoe mbola mihinan-kena ve nareo? Ny tena asako indray ve no tsy ho ataoko e? Hum, saika gaga aho mantsy ko. Lasa. Ah, reto. Reto entany dolo fa avelao za sy ny entako handeha. Mangamanga dolo ireo. Hitanao ireo? Shh! Moramora fa aza manavary. Andraso aloha isaiko. Iray, roa, telo, hum. Ok. Ampy hanaovako shopping rapiso ireto. Mandehana dia tohizo ihany ny sera maloto. Saingy ataovy hitanay hatrany mba hakanay ny anjaranay a! Hainao tsara e! Hum, dia aiza aloha ny entako e? Non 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 non, tsy mivoaka ireo. Fa ahoana ihany ry Germaine a? Ô ry ingahy Roby a! Hodinao tsy fantatra angaha fa tony karazan-java-mahadomelina itony mihitsy ny antony lehibe manimba ny fiarahamonina amin'izao? Mampirongatra ny fanolanana. Ny ankamaroan'ny olona tazomina any amin'ny tobin'adala anie dia ireo mpanjifa zava-mahadomelina daholo e! Hum, ngaha koa ianao mba miraharaha an'izany ka? Hein! Mazava ho azy fa tsia. Saingy raha tianao ho azo ny entana dia manampy zéro iray ianao. Lety e! Ko raha tsy ianao no velomako. Zaniko. Hum, adinoko marina fa hay moa ianao tsy vitan'izay polisy fa mbola vehivavy koa fanampin'izay. Omeo ny zavatro fa maika hivarotra aho e! Haingana ianao. Angaha anao re? Za koa ange mba manana client e! Ssy! Ho eto ho anao any koa rangahy iny a! Ssy! Tsy fahafirin'izay mba manana bokotra kely tony be manararaotra. Lasa fa mbola ho avy koa ny anjaranao e! Aiza izany ry Black e? Aiza e? Fa misy inona toa ohatran'ny donaka be eto amoron-dalana eto? Zany aloha ny citron dia andao hanao jungle kely tsika mitsam mba manafana vatana e! Tsy mahavita an'izany aho izao a! Fa ahoana le? Aiza mama Lenina? Mitady azy aho fa tsy mahita nefa za efa mijaly be a! To dia goboko. Mama Lenina mpisera an'le tena hein! Nga tsy azako fa vao omaly iny nirofon'ny mpiraha tao ambovony tao? Ataovy matotra akory ja a! Kozy mihitsy moa zany ko! Dia ahoana zany a? Ho faty eto aho zany? Za nge efa tena mikozy aminao hoe aza miditra amin'io zavatra io mahery vaika be mamay be ohatran'ny magma io sady mamono e! Tsy mila moral avy amin'lah ry ja fa le iza no tadiaviko a! Kay kay tena manakotsako be daholo ange ny vatako ry ja e! Za makobo zoky mpisera an'io zavatra tadiavinao io fa za ndray aloha dia miala tsiny fa za tsy manoroka azy aiza? Fa ahoana e? Tsy manoro e! Nanomboka oviana indray ny tsy nisy combrage e? Ka soa azy. Ahoana? Aiza aloha ny boboko? Kisoa dimy be zao anie no napoaka anareo tamin'iny e! Sady ny olona no tena nisona maloto fa tsy nareo, aiza le izy aiza? Ny anareo koa zany foana. Avelao ny lasa homba ny lasa ry ja a! Sady biby tsy fampiditra am-bava ireny. Kanefa tena lela-molotra mihitsy zao nareo tamin'ny nanao tsaky an'iny a! Ifonako ry ja a! Inona ary ty e! Mijaly be le akama amizao. Zao ny kôziko aminao tsy blague a! Raha ja ndray tsy azo anaovana fika nofy zany a! Tsika ny tompon'ny quartier fa tandrema e! Raisiko any aloha ny tena fifonanareo amin'ity indray mitoraka ity, raisiko dia ataoko anaty lapoaly endasiko ataoko matsiro, ndao fa hoentiko any nareo fa tsy ko ary. Ndao ary e! Aleo asiana hazakazaka madinidinika mihitsy ry ja fa tena mamba be ny bandy zao a! Ka tsy izy ange no manao an'io série fa Zoky Roby e! Aiza a! Oui! Iza no tsy mahafantatra an'iny? Ka izy no manao an'io. Hum hum, ty, ty ny sakafonao ry Coco a! Avia ty! An, ty Coco a! Alefa! Io! Oty ô! Oty ry zoky Roby e! Ao be nareo! Midira fa tsy mihidy io vavahady io e! Tsy manaikitra ve io alika io a? Manaikitra be io a! Oadray! Mitsoaka ho aiza ialahy ry Black e? Aza mba tendantendaka ohatran'io fa inona ty ohatran'ny mampiomehy be. Berger allemand tsara hofana io, ary io no tena namako ato sady mpiambina tanàna. Mifatotra io fa aza matahotra e! Ankina ny ilany lesany ry za. Taitairo haingana. Tsy zany zoko rô fa hitanao moa ty tena mpandeha akamaniko ty tena mitaraina be lery e! Tena mila an'le aiza izany lery e! Dia zay mba tena ohatry ny hoe tena tafita anao le hoentiko mihitsy e! Moramora aloha fa sao dia henona fotsiny io ary ty mitabataba be ty ez! Marina izany zoky Roby e! Marina izany e! Vonjeo malaky aloha fa tena mitady hikarainkona mihitsy ange ny ratsambatanay raha izao no mitohy e! Ah, tsapako tsara mihitsy aloha ilay fanaintainana mahazo an'i lisany saingy ny olana ange ity izao dia tsy manana an'iny aho e! Aiza koa! Fa tsy manana ahoana indray e! Angaha tsy hoe mpisera ianao? Ah, tena mpisera aho fa izao ilay olana a! Henoy tsara a! Lasan'i Germaine daholo ny entana. Dia afaka tapa-bolana indray vao misy entana vaovao tsika. Ao ve? Mamangy amin'ny fahoriana lesy ry Black e. Germaine iza izany rangaha? Atoroy avy hatrany fa ho korotaniko ambony ambany any zao dia zao. Tsy asiako indra fo a! Tena ramaka be marina nareo izany a! Zao e! Manana ketrika vaovao aho raha mazoto nareo mitsanona. Ny tena marina aza ange vao saika hiantso an'i Ja mihitsy aho fa nareo moa izany no tonga aloha ty Kôzy mihitsy. Hum, ketrika inona indray zany fa tsy mahandry an'izany aho. Za zao tena mila an'le izy ah, le izy no ilaiko, zao dia zao. Mangina aloha ianao a, inona koa ty ohatrany maimaika be, tataitra be. Inoa fotsiny izay kôziny dia mangina aloha. Tsy mpitara angaha. Mihetsika ry Zokirobe, teny moramora rangahy. Zao ah, henoy tsara hanafay an'i Germaine tsika. Tsy io izany mihitsy e. Olona tsy levon'ny vavoniko hatramin'izao no nanaovana farany teo. Hum! Tsy fantany amiko. Hum! Fa, fa zao zara, za tena tsy mahalala an'le Germaine fa iza le Germaine e? Bodega vavy miseho milay eto an-tanàna izay izy e! Manankarena amin'ny fanaovana kolikoly sy fanambakana vahoaka. Ary tsy vitan'izany fa za ange no mba nianarany nanaovana vinany e! Hein! Hay kotonotra sy ronono lava? Dia inona no ataonay izany amin'izany? Sa tonga dia potipotehantsika tena ataontsika fanaovana azy izy e? Faizo e! Efa zatra maka ny tsy azy Germaine ka ny azy indray no mba ho alaintsika amin'ity. Rôfy izay azo raofinao aminy fa deba be nge izany e! I Black moa amin'izay fotoana izay afaka mitady an'ilay zavatra ilainy fa voatahiry ao an-tranon'i Germaine daholo izany rehetra rehetra izany. Enga anie ka tsy mbola lafiny fotsiny aloha dia mba azo ialahy e! Tsisy ady hevitra fa raikitra izany e! Na bodega any aza izany tsy atahoranay a! Rahoviana ny hapoaka izy? Anio alina ihany ka! Zao a! Mitadiava Elisa ny vam fa tsy zakan'i Lisa ny entany any. Ny vam kosa aloha tsy omeko fa be mpahafantatra io a! Dia mihaona any amin'ny toerana efa voaomana tsika rehefa vitanareo ny opération. Dia any mifampizara. Mbola omeko karama fanampiny aza Lisa fa aza matahotra. Tonga dia ho ataontsika izany Black a! Tantarao izay tokony ho fantatray fa mandeha ny fotoana fa ianao koa efa tena fa. Ka zao e, henoy ary a, henoy tsara a. Ya man. Miakatra tsara izy izany. Mahafinaritra. Ianao ve tena tsy hisintsina kely ry Black e? Tsy misy effet any amin'ny vatantsika intsony io ry zandry e! Le avo razana zao ny ilaiko. Tena mamba be aho fa tsy afa-manoatra aho io a! Kôzy e! Asio kely any aloha na izany aza e! Sady mamay be nge io opération ataontsika rahaly io e! Taro ary e! Amin'le rarany izy izany a! Ary aleo asiana vazivazy mihitsy aloha e! Samy mihitsy ry plaque e! Arahantsika danse kely maivamaivana kely mihitsy a! Dia ahoana e? Ho entintsika ihany ve lesy amin'ilay afera rehefa avy eo sa ahoana? Mila azy tsika a! Sady tia tany ity mihitsy ka! Ilaintsika ihany izy fa tsy ho vitantsika anie ny hitaona ny entan'i Germaine e! Fa mbola hitako eto amin'ny ghetto eto tennis an! Telo rangahy mbola vonjeo any rangahy fa tsisy kaly hariva tena tsy nisy kil mihitsy anjo an! Mangina aloha ianao dia henoy tsara aho rehefa miteny. Misy kanja to dia milay be any e. Zany ve le tie tonga dia lazao to dia lazao fa vonona aho, Eny vonona be an-dalana mihitsy aho. tantaraina anao fa andao hanainga aloha tsika. Efa misivy sasany alina izao sady maika haka ny fanafodiko aho. Marary aho io fa miaritra fotsiny aho a! Oay! Efa aty tany ity ny quatre quatre basy a! Dede e! Viva 98.8. Ajanony eo ny fiara ry Black e! Ho aleo io ny trano Germaine raha araka ilay toromarika nomen'i Paty e! Inona intsony moa izany ny andrasana fa apetao ny saron-tava dia andao hivoaka e! Tena andraso aloha a! Tena sûr avy eo aloha nareo fa tsy mitonon-tena ohatran'ny lolo fotsy tsika e! Bodeka ange e! Aza matahotra ianao ramatoa fa anio alina dia ho tonga aminao ny famonjena. Te hanambola ianao sa tsy te hanambola? Te hanana ako. Raha le fijeriko an'le vovony aloha tsy tena hoe mpanakarena be izy saingy mino aho fa betsaka no azontsika raofina ao anatiny ao a! Andao rangahy hivoaka! Inona ary ity midororo? Ka tonga dia samy iza angaha to dia mianka tamboho ohatran'ny be ezaka be ohatran'ny tsy azoko hoe inona mihitsy anie. Haingana hoa, haingakaingana ary nesy e! Ianao ne sisa no tena tsy tafiakatra eo. Ka tsy tafiakatra e! Zay e, zay, zay. Eny ety e! Nareo koa raha ohatra mikorobakobaka be dia zao taitra ry alika ry ety e! Avoay haingana le ady clé hampitoniana azy e! Vita ry aloha e! Zany rangahy ka dia avelao hiasa zay ry doky e! Zay dia raha tena nanitsaka ry lery ry zareo. Oay le tie io ve tsy gojogojo. Inona koa aza no mahatatra an'ity amin'izany? Tsy mikiky taolana io fa alika ampanankarena. I Rabezany rangahy fa andao hiodina atsy ambadiky ny trano ao. Ao misy an'ilay varavarana ho mpitsohana raha araka ny drafitra nomen'i Pata a! Ndao haingana ary Nesy haingakaingana njy! Tsy bidabidina nareo rangahy fa tsy. Sady i Nesy anie ny andrasana io. Tonga dia ataovy fa tamy ihany aho e! Fa. Tadify reny, miala tsiny amin'ity ary Toto fa tsy avelako ho lelan'ity reny ity gojogojo be ity a! Aiza moa ilay bala pince teo? Ity! Manisa telo aho dia miaraka mandaka mafy be an'io varavarana io tsika. Isa, roa, telo! Ah, ohatran'ny lalantsara ity manoloana antsika ity ah. Itsy mitohatra avy andao hiakatra any ambony e. Anjakany anana angamba sao tena hisy antso vonjy eto indray tsika dia izay vao ho hay aketo. Eh! Iza no mihazakazaka eny an-dalantsara eny? Tonga dia mijanona fa filesy mihenjana be ity an-tanako ity ah! Tena io angamba le mpanampy an-trano. Tonga dia fatory io oh! Ary aiza ingahy kay an, aiza zoky ny tompon-trano? Aiza ny tompon-trano an? Eo mitsingidina be eo ambony salon io ny elah! Ditsoka be ingahy rain izany ka tsy mahare an'izay ambonin'ny tany. Avelao oh! Efa tsara geja rangaha ty sipa kely ty e! Sady efa mifatotra ny vavany. Atombohy amizay rangaha ny asa. Ary aiza ny nisy e! Efa aty ahy, efa aty ahy, inona mba ataoko voalohany e? Atra e! Ary inona koa izany hohanin'i Tony izany e? Ry ty e! Aza hita ka tena le gojogojon'alika tao avelany tao no tena nileran'io. Dia maninona mamy be asa koa tsy ny kaly harivako. Ndry gaga ndry neniko. Godrogodro misy pozim-boalavo ange iny ry kala e. An? Ahoana tsara? Oay! Toa matotra akory ny nify e. Mety e! Mba asio hasiny ihany rangahy io vavy io fa aza dia manapa-tsy ny hatendana ohatran'io. Fa tena marina ve aloha hoe nisy poziny iny gojogojo iny aho fa taty an-trano olona aty aho zany. Blague zany fa ndao hiasa e! Samy mibata an'izay zakany ah! Ny ahy aloha zao le fandeha no tadiaviko fa miankina amin'iny ny fiainako manontolo ah! Aiza ny vola e! Aiza ny fotavaka rehetra rehetra izany zao mamaiky izany. Raha ny fahitako ny ato an-trano aloha tsy misy an'izany ato a! Izay hita rangaha to dia reo fe feno ny gony rangaha fa inona ary ty a! To dia bataiko any aloha ny ordi portable ianarako le. Eo e! Baitana tsy! Le Ry écran plat kely ry ho entina raha hibaty tiana. Hanao ahoana? Nga tsy hoe ho entina any amin'ny Monsieur Lop dia any ho mifampizarako. Maman tiako. Ty nga adala? Oay le ty e! Toto vary ny bazimbo io ry kalany ty rehefa tsy mitory tsy mihinana. Ireto zao misy fatana courant de rice cooker, reo zao mety amin'ny tena reo. Ambaitanja angaha fa anary ô! Efa ana daholo ny fitaovan-dakozia aza le kitapoko teo fa inona ary ty fa tsy. Tsisy ankisy mamizany io fa efa tena reo. Ary ny blaky angaha tena tsy faty ny toaly e! Aza be fanontaniana aloha fa ny lohako aza zany mila ho vaky mitady an'izay nanafenan'i Germaine an'le fandehany a! Za ty efa me malemy ihany, aza hitako efa lafony. Oay leity a! Ary inona itony misarona lamba be itony? Oa! Tsy bofela le gony! Ah, mbay mbay ka fanareo ah! Miala tany ry anona fa za no nahita an'io voalohany anà io rangaha! Eto anao any koa fa tsy koa zany e! Intairo! Ary andraso aloha fa ohatran'ny tena misy kaly mantsa be ato anaty sopera ato zany e! Eny hoa! Ary e! Toy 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 toy! To dia vary be ty bonhomme! Vary misy kitoza milay be ty ry neny e! Eo hoe ao e, jeleny mihitsy fa ao e! Mbay tany fa tsy Za mihinana an'io fa tsisy mizaha zany eo. Eo hoe angamba mba fofompofony fotsiny ah. Manitra be ah. Ohatray le ty e. Toa tonga dia ohatran'ny tena ataon'ity bibosika be zany kitozan'olo zany mody manimanitra eto mihinana fotsiny nataon'ity. Mba solon'ilay gojogojo ah. Miala tany fa vonoiko aty anjoany fa tsy mitapitapy tsy. Andraso aloha fa tenisa ve mitapy e! Ianao tsara fa ohatran'ny misy feo ana vam izany any ivelany any izany a! Oay le ty e! Tena marina. Aza hita ka miverina tamiko Germaine raha Andraso aloha izany. e! Andraso aloha e! Tsikoloviko etsy ambaravarakely e! Tena izy mihitsy io! Sady misy bodega ny hafa miaraka aminy. Ankiziny angamba io fa ohatran'ny fanorokoroka be izy izany a! Oay ety e! Sokafy haingana ity varavarankely ity rangaha! Rangaha mitsambikina dia tafavoaka amin'ny elakelatrano atsy ambadika atsy aho. Dia ahoana ilay vano manavela antsika ao amin'ny arabe ao e? Le dia manaraka an'izay rangaha miverina fa ny aina aloha no avotana andao rangaha! Aiza efa voasokatra ny ety e! Za mitsambikina voalohany a! Atsipin'ny esy avy any ambony any ireo entana ireo dia tataziko avy aty ambany. Tailo! Dia atsipazo moramora ihany fa sao dia tena simba. Avy ho avy any mantsy saingy tsy manan-tsafidy tsika dia tsy maintsy eto no atao. Ao a! Zay. Dia ahoana izany ny amiko ô? Ampio aloha za hitady an'ilay zavatra fa. Lie dia inona rangahy ny idiranay amin'izay fa samia mamaha ny olany a! Sy bofera sisa ry ja a! Mitatazo tsara rangahy fa mavesatra be iny a! Ao e! Zay! Hitsambikina ary black fa eo ianao raisina a! Lasa a! Ndana koa rangahy miala any nareo ss! Tsy miala ato aho raha tsy hitako ze tadiaviko e! Ss! Zany fa reko mijaikojaiko any atohatra any Germaine. Malaky ialahy ry Black a! Aiza ary izay zavatra izay? Na dia dose iray fotsiny aza dia azoko ihefiana. Sao dia ato kosa e! Aiza? Tsy misy ato e! Ary sao dia mba ato ambanin'itony kidoro itony? Eo e! Oay le Pierrot tokoa eny! Ela ny ela fa hitako ihany ianao ry Andriamanitro faharoa! Ampy ahy mandritry ny tapa-bolana ireto e! Raofina malaky ireto dia tsambikiny etsy am-baravarankely! Lasa! Aza mihetsika! Pileta tsara fahiny ity manoloana ny miatoko ity! Loza fa taraiky elah! Tsy hidonany any hidonany fa hitsambikina lasa! Oja, tratra aloha rangahy fa mavesatra be ty gony lolohaviko ty a. Ny tongotro koa zany tena efa mihoatra tamin'ilay tsambikina be teo. Malahelo be rangahy. Ingahy ianao zay ze. Za aza tena mandringa mihitsy nihazakazaka teo. Ny kitapoko lanjaiko efa mitovy lanjan'ny tena saumon efa tsaky-taky. Tsy efa lasa lavitra be ve tsika e? Maninona rangahy raha mandeha miadana amin'izay ah? Ino ve ny mitapy e? Te ho raisiko fotsiny angaha ianao? Ary efa nosoranao tamin'ny vatanao ve aloha ilay menaka nomeko anao teo e? Za sy Black efa zatra mampiasa an'iny fa ianao no tena vahiny e. Efa nanosotra ka, fa inona izany ny dikan'iny? Iny mamono fofona ny vatana iny sanatria ka mampiasa alika mpitsongodia mpanenjika e! Ahi! Oay ety e! Ahoana? Tsy henonao ve izany poa-basy avy ao aorianantsika izany e? Oay lety e, heno tokoa! Mino aho fa black ny ataon-dRajermaine aza lambo any aoriana any a! Zay ve rangahy efa tena valaka be le. Ka ndao haingakaingana fa iny ty ohatran'ny be resaka be ty e! Na za aza efa valaka fa tsy maintsy miakitra tsika ko. Ka tsy vitako tsony rangahy fa hakaina kely ah! Oay! Iny manenjika antsika iny black! Tena marina le ty e! Tena izy! Sady lasa matanjaka be takaka le ty e! Tena hitany angamba le zavatra. Efa ao aoriana ao anie nareo a! Soa ihany ny vady fa mahery vintana raha tsy izany dia efa jokotra! Lasa fa eo nareo a! Oa ty ry black e! Endraso rangaha! Taiza angaha tena ameo an'ilay tsindrona fa tena tsy ho vitako ny hitondra an'ilay teto an'ireto mandra-pahatonga eny an-tanàna raha izao no mitohy le ty e! Za koa ry black mila dose iray fotsiny rangaha dia efa ampy ary filifatsa ohatranao teto. Mbay tany mbay tany fa za tsy mizara a! Nanampy an'i karoka angaha nareo teo a! Mety e! Taiza angaha ry black fa inona ary ty e! Taiza angamba na tena hoe atakarireo an'ireto sobofera ireto no navidiana aza tsy quoi! Tsisy an'ity a! Tsisy! Eo tenisa fa idila ny bandy a! Efa ho arinao ra Germaine. Tsy le ty e! Lasa ihany ve rangahy le tsy manjary? Tratry aloha zany la olona de ahoana zany reto eto ambe reto? Fa tao rangaha ny kony tendro rangaha toy ny nihazakazaka fa aleo ve tena ariana aty e! Ho ahy aketo anie tena henjana be e! Tsy lasa intsony rangaha, angamba tsy hahavita folo metatra akory dia raisim-potsiny eto. Za angaha mahita hevitra e! Andao asitsitsika atsy amin'iretsy lobolobo iretsy ny entana dia rahampitso maraina miverina maka azy. Amin'izay afaka mihazakazaka mafy be vao tratra eo. Tena zay koa zao ny hevitra hitako hoe poinsa tsara mihitsy. Ary andao haingankaingana ary e! Ô rangahy ty a! Mifohaza teo f'efa amin'ny efatra maraina ange izao e! Ianao sy Milou no mitovy, samy tsisy ilaivana azy. Mba fantatrao ve hoe nisy namaky ny trano? Lasany any daholo ny entana rehetra. Anafarako taranaka fara aman-dimby mihitsy ny tsy ho sendra lehilahy mamo lava ohatran'izao. Izao ny vokany. Botorja, aiza nareo zany e? Mandondona vao mangiran-dratsy ange nareo zany zoky Roby e! Za aza mbola matory de ohatran'ny kotapaisonareo be fa ahoana? Avelao aloha za handroso fa eto ve tsika ny hiresaka e? Midizany ô! Hum. Ka nanahoana ilay afera alina aloha? Tsy tonga tany amin'ilay toerana nifanarahana nareo dia naleoko nankatiko. Loza ange ilay izy ry Paty e. Vaona ry Ja a! Tonga tampoka tamin'ny fotoana tsy nampoizina Zelmaina dia tena nandamoaka ilay ketsika e. Ataovy matotra ry Ja. Koa za ve ihany ihany amin'izany e? Nareo ve mba efa ikoizana ihany amin'io taranja io dia niala maina a? Ohatry ry ty. Ny ainay ny ainay ihany sisa no tsy nanaraka tany kôziko anao izany e. Io katakata rabasy iny njaminay aza tena taraiky ihany. Le zany koa rangaha manany ihany fiainana. Ze polisy vavy kely iny ve de tsy vitan'i Lisa ny nanamboatra azy. Efa hoe mila faizina hoa iny. Eo Elisa fa lasa fa ss mampimetsy. Pata! Pata! Ss! Ndana mihitsy koa rangaha ianao mipitsika ambatsy. Aiza izy izany Ja a! Lesy ihany e! Aza miditra fa hivoaka any aho. Haingankaingana rangahy ianao fa hazava ihany ny antso ô! Iza hita ao indray ny entana nafenina fa inona ary ity? Efa hoe ho avy aho fa inona ity ohatran'ny vovoa be ity e! Etsy aloha etsy moa ilay toerana nanafenantsika an'ilay izy e. Eo mihitsy ilay lobolobo eo. Mino aho fa mbola tena tsy nisy olona nandalo teo a. Oay leity e! Ohatran'ny ok aloha a! Fa ahoana e? Ohatran'ny misy olona mihetsiketsika eo anaty dingadingana io a! Sady ohatran'ny mamoaka an'ilay entana ao anaty gony saika ry zareo izany e! Shh! Aza tairina fa aleo tena hanatona moramora tsika e! Ary andraso hoe Oda! Masoko ve manjolosa tena blaky io letia e! Blaky? Eny tokoa lelonky e! Tena le tsy manjary iny io! Andraso kely to dia anaovako azy e! Dia mbola variana mitsongonigoroka anaty atsy eo tonga dia tena ho araraotiko amin'izao! Sady tena mahalifaty an'ny nataon'io alina mihitsy aho ohatran'ny mampime a! Shh! Aza miteny mafy loatra angaha. Zany no dia ho tay e! Kay! Kay! Maty aho fitombenako kay! Kay! Aiza maika nitsangana aloha fa eo ihany a! Inona ny ataonao eto izany? Ary aiza daholo rangahy ny entana napetrakay teto? Toa baoritra sisa tavela letia e! Oay letia e! Fa ho an'i Zovy blaky e! Aiza ny entana? Tsy letia e! Loza koa ty letia e! Tena nambalin'ilay alika lahy io daholo izany fa taraiky tsika letia e! Tena tsy manaiky an'izao kosa aloha an! Matiko eran'io io. Aiza ny entana? Aiza ny entana hoa? Zay zany ny tena misasatra dia lama mantam-bonona fotsiny, ohatran'ny le antsika mitsam nangalatra kisoa tamin'iny. Sady amzay ialahy tamin'ny alina efa niseho ratsy saina ohatran'ireny iny ireny nandositra anay. Andraso aloha a! Tsy naka ny entanareo izany aho fa kitapo sy baoritra foana no vataniko teo a! Zany tantara fa tsisy ampieson'ny lamba zany eo e! Tsy ataovy mihitsy rangahy lja fa mampime be a! Avoay ny entana raha tsy te ho faty raha. Efa hoe tsy nahita ny entanareo aho aho fa aza darohana a! Eny e! Saika haka kely ihany aho saingy taraiky dia tsy nahatratra n'inon'inona teo intsony aho. Tsy le ty e! Mety nisy olon-kafa nahita izany no nametsahantsika azy kely dia nataony tonga aloha ny an'azy a! Tsy le ty e! Nitatatra ho an-drain'le zafy indray izany, tsy mety rangaha. Tssy, tena tsy rariny kosa rangaha izany le. Zao zany ny hoe tena girigiry mitety azy a! Ny tratra mangana ny hanina tsy azo. Tssy, tao andeha ry ja. Tsika rangaha ny adala tokony mba mifoha maraina rangaha. Ary le vanona didy ary amin'ny arabe angaha tsy ho alaina e! Tana rangaha alaivo. Viva 98.8. Io Ragôva a! Domy lery de alaivo ny baolina lesy a! Zay! Hay, pasio aty! He, merci! Aty amin'ny faha 90 minitra nilalaovana lesy vao mba mikasika baolina ny tongotro. Ary aleo taritiko amin'izay ity. Mbay daholo e! Mikisaha daholo lisa amin'ny fahazasakanana ny lalako. Tonga de tsy mijanona ity raha tsy any anaty but. Dribleko mihitsy fa za angaha misangy an'lisany e! Daso fitapitahantsika daholo ny ady vato. Zany lesy ny fainka a! Ary aleo dakako mafy amin'izay mba hikobana ny harato. Oadray marina! Ty le ty tsy! Efa migodasiko indray mipitika any anaty filet. Monsieur Roby, mivoaha aty ivelan'ny kianja ianao fa mila miresaka isika. Oadray ry Rasefo Germaine, fa manao inona aty koa ianao e? Aza be fanontaniana fa ndao manaraka ahy. Tsy izany mofo akondro izany e. Leo aloha ny tena asiako fipetrahana eto ambody fefy eto mihitsy. Ambody fefy, ambody rindrina. Coco, coco. Sao dia nanjana kely amin'ny mofo akondro indray ialahy ry Coco? Anjarana kely amin'ny mofo akondro ve Coco Andropy? Laingako izany e. Za tsy mizara amin'i Coco izany a. Tsy ao angaloha Roby e. Koa e. Ataovy be ity. Vao aty ivelany ity ialahy ramafy fa tsy ao anaty fefy ao ialahy mivovoa ohatran'io Coco. Coco mivoaha aty! Coco! Koa dia dia aleo asiana fitsoahana fa tena tafavoaka Coco! Nahomby ny planina. Hetseho aza mafy elah! Hetseho aza mafy elah Coco! Loza fa tena maneho avy be Coco zany! Aleo aloha fa mody viliako aty amin'ny elakelan-tanana ny kianja aty aloha! Zay! Oay! Efa io alinako io sahady takaka! Kay! Ay! Kely toa ny ravin-damosiko marina marina! Ay! Zay dia vita e! Tena efa saika ratsy iny. Soa ihany fa matevina ny patalohako marina mafy. Mahomby foana letsy ny drafitra rehefa miaraka amin'ny Black e. Ary andao bataina ity berger allemand ity dia ho entina any an-tanàna. Coco, coco. Haingana soa taraiky eo a. Fa ahoana mihitsy ianao ianao ity ry Chef Germaine a? Efa any anaty match mbola hanangaranao ihany sady nipetahanao menottes? Tena manala baraka ange ny ataonao izany e! Mba fantatrao moa ny toerana misy ahy eto amin'ity faritra ity? Fantatrao moa? An? Mahazoa toerana ianao Monsieur Roby. Mbola tsy manomboka ange ny resatsika e! Ka resaka inona e? Ny entam-barotra aza efa nafoiko anao ko. Ah, tsory mihitsy izay tianao hatongavana aloha e! Hum? Heverinao fa tsy fantatro moa hoe ianao no tao ambadiky ny famakiana ny tranoko omaly alina? Lasanareo daholo ny entako, lafo vidy Maninona? rehetra. Maninona? Ary nahazo ihany izany ry le maty ireny fa zany ny filany. Sa elisany ka? Hein! Aza mody fanina ry Monsieur Roba. Sao dia heverinao fa vendrana ary aho? Vao hitako fotsiny hoe tsy tao amin'ny toerany intsony ilay fonosan-javatra dia fantatro hoe enao sy ny namanao no tonga tao naka anazy. Heverinao fa tsy tsaroako angaha ilay teninao farany indray andro iny? Tsisy fantatro izay lazainao e! Tsy Ny namaky ny tranonao fara-teninao izany ka. aho e! Eny e, mety ho fantapantatro ihany aloha ny tao ambadik'izany e! Iza ankoatra anao? Mino aho fa ry Jah sy ny namany nge izao izany e! Jah? Le bandy tontakely malaza be eto amin'izao? Fantatrao angaha izany? Ohatra e! Fa tsy hainareo ihany ve ny mpampindrana fitaovam-piadiana an'ireny a? Tsy mbola niara-niasa tamin'iny izany aho. Ry bemaso mpanao sinto-mahery eny amin'ny ville izao no mpanofa ny basiko ato. Tsisy tsy mahafantatra ny anaran'i Jara mbola eto amin'ny tanàna e! Tsy tontakely izany iny fa jiolahy koizana. Betsaka ny lasibatra. Izao no atao a! Raha tena vonona ny hisambotra azy sy ny namany nareo dia tsy maninona fa vonona aho ny hanao sorona ny tenako. Ho atoroko anareo ny toerana misy azy na dia mety hahafaty ahy aza izany. Hum! Satria moa ny fananako no very an! Dia vonona hanao hazalambo azy sy ny namany aho. Tsy midika anefa izany hoe afaka ianao a! Mpinamana ihany nareo. Azafady, tsy namany aho fa fantatro fotsiny ny quartier misy azy dia hatreo. Izao dia izao ihany tsika dia makany. Sefo Rija! Omano ny ekipa dia andao handeha tsika! Tonga soa ato an-tranon'i Jaeno Coco an'i Zoky Roby. Eo Black e! Alaivo sary aloha izay mitramina e! Dia mba alaivo sary kely koa lery amin'izay mba malaky lafo. Eo ary e! Asio an'le paozy mamono lolo be ry Coco! Coco! Zao! Zay! Sady mazava tsara zany sary zany a! Sokafy ny FB dia varoty amizay! Zany mihitsiny! Cocorico! Tompontsika fa janony ary ny fiara e! Ety indray aloha ny quartier an'i Jam izao fotoana izao. Aiza ho aiza ilay trano? Humm ry, ry ampita ry e! Le trano iva vita amin'ny biriky tany tsy milalotra io, le mitafo fanitso efa rafesina be. Miovaova ny trano itoerany fa ao aloha no misy azy hatreto e! Humm. Tazako tsara io ka. Miomàna ry Stella fa matanjaka ny hazantsika anio a! Humm zay aloha de marina e! Araka le filazany matetika hoe azy ny quartier-ko. Humm zany eo ihany fa esory ty menotte amin'ny tanako ty fa manala baraka ange raha misy mahita e! Omeo satroka sy cache-bouche koa hanafenako ny endriko sao dia sanatria misy mahafantatra ka ho doran'ny olona velona izaho sy ny fianakaviako. Ny olona ety mantsy complot daholo a! Oay letia e! Fa tsy ingahy omby ve zany tazako ao anaty fiara quatre-quatre zany? Tena izy mihitsy io le gomma! Fa iza koa ary ireto olona hoentiny eto an-tanàna ireto? Ireto ve tsy ry maitso kely letia e? Sady ohatran'ny manondrondro ny tranon'ny janga ery zareo izany e! Hafahafa izy izany letia e! Efa mi-poster-na ve le entam-barotra e? Tena efa tena tena ampanaovana anazy an io zao a, publication milay be, Jason BC allemand amidy alika romotra be, tongavana aty be, coco le matsiro be, prix tonga de koba be, zay. Publier e! Lasa ny entana hita an'izao tontolo izao a! Za ve nefa tsy milamina fa ohatran'ny mangingina be any avelany any a! Tsy toy ny mahazatra a! Sao sanatria ka misy bodega mipointy any ho any fa tsika no variana miesona ato? Tsisy an'izany fa ianao koa no efa manana. Sûr ianao fa ao an-tranony ao izy amin'izao ora izao? Ah, mino an'izany mihitsy aho ka. Miaraka amin'ny namany mihitsy aza angamba izy ao izao. Hum, toa mandinidinika antsika daholo nge ny olona e. Ka ohatran'ny efa maraka ny olona ko. Vao misy polisy maromaro midina ety an-tanàna dia efa kopy ny fiarahamonina hoe ry Jah sy ny ekipany indray izao no lasa mipaka maro eo. Dia tena izay tokoa moa izany ny nitranga anio ko. Ndao hanantona. Polisy! Sokafy ity varavarana ity! Efa voadidina ny trano ka aza misy mihevitry ny handositra a! Sokafy ity! Mino aho fa ao mihitsy ry zalahy fa tsy mamaly. Tonga dia midira e, ndao! Sefo Rija, dakao ny varavarana dia andao hiditra. Aza misy mihetsika, basy ity a! Ary tena tsisy olona tokoa ato. Maizimaizina izany sady mamaofopofona ratsy a! Ataovy savahao ny trano. Jereo daholo hatrany ambany fandriana rehetra any e! Ka ato aza moa tsisy afa-tsy fandriana ko! Ary inona io anaty barika misarona bodofotsy io? Misy zavatra mihetsiketsika ange ao izany e! Andraso hoe esoriko ity bodofotsy ity. Maty aho mama! Vonjeo fa alika romotra ny tao! Avia sady tediavina rombosana ny tenako, vonjeo e! Vonjeo! Inona be no mbola mifanjevo ireo dia aleo manararaotra mandositra. Eto ary eto! Lasa ialahy ry Roby a! Mbola aiza ny azo an'iny e? Aty amin'ny quartier mamay no mitonatonana aty. Reveko le combrazy a! Milay reny nataon'ity reny ry Messi e! Ianao foana no manome signal anay rehefa tonga aty an-tanàna ny osika! Raha tsy nisy an'ity aloha Niraofim-potsiny tao Ambovo tao izay sy ry Jah niaraka tamin'ny alika ratsy vitan'iny. Soa fa hitako mialoha ny fahatongavan-dry zareo. Sa raha tsy tratra teo aho tena isan'ny niara-voafaoka tany antsika e. Fa mba tsy vanona koa aloha ilay zokiolobe e. Tena samy tazia angaha no tena namadika antsika lety e. Mbola ho avy ny anjaran'iny fa tsy indray andro ny fiainana e! Tsy fantany marina hoe izy tsika. Fa ny blem koa zao de le berger allemand. Raha tsy maty iny de lasa nandositra nefa tokony hivadika vola be. Avelao ho faty any e! Ny tompony koa aza mbola hanaraka ny dianko. Dia ahoana izany? Ahoana izany ny ataonareo izany izao? Tena tsy maintsy mitady vovo hafa indray aloha ipetrahana mandrapalamin'ny tanàna e! Mbola mila miafinafina tsara mihitsy a! Mamay be nge ry neny ny tanàna e! Ary ohatran'ny ho avy izany orana izany sady manomboka mandrivotra. Fa nareo ve tsy kopy e? Ohatrohatran'ny cyclone anie hono io e! Coco! Coco! Aiza lahy? Tongo papa! Fa nankaiza koa ary Coco? Fa le toetr'andro koa aloha hein! Tena cyclone marina ity! Soa ihany aloha fa tsy mbola fantatr'i Chef Germaine ny toeram-ponenako hein! Allô? Dia ahoana ry député a? Efa misy entana vaovao? Aleo raisiko ohatry ny mahazatra ny raorao sy ny héroïne. Efa milahatra mihitsy ato ny komandiko. Hein, ny entana mihitsy no tsy miaraka. Tonga dia atero aty amiko e. Hein, ok ary. Ny sera tsy maintsy tohizana. Ohatry ny zany io ihany fa nankaiza marina ary Coco e! Tena tsy fombany izao a! Oay! Andraso tokoa e! Dia sanatria ka i i Coco marina ve iny hitany eto an-tranon'i Janitra io iny? Tena izy mihitsy iny! Ny alikako! Hay! Ery aperçu allemand-ko! Tsy manaiky an'izao kosa aloha e! Tsy ekeko izao! Ohatra ry Jah! Vao malaky fa koa tsara angaha! Midira ry Nisy e! Midira fa ahoana? Ary inona ireto entinareo avy any ireto? Entako ireto. Loza ange fa tafakatry ny rano ao amin'ny tranoko ao e! Lehilahy maloto be ao amin'ilay dahalo eo akaikinay toa dia niditra ao an-trano daholo manasa-drindrina mihitsy ny rano fa ianao ve ahoana e? Apetso aloha rangahy ilay entana dia avia aty dia mitanina afo miaraka amiko eto. Hitako ohatran'ny mety ah! Ary inona koa moa no mampikoropaka an'ity amin'izany raha zavatra fiainana mahazatra ny aty ambany tanàna anie ny tojadrano ô! Indrindra rehefa hoe tena fotoanan'ny cyclone sy ny fahavaratra ohatran'izao, tsy hitako izay mahataitra an'izany. Tsia dia ato aminao koa aza mitete beko dia rehefa tsy maharaka mihitsy ny kopetasy zao fitatazanao rano le tsia. Legona. Siligona efa firy ny laniko tena nanampenana an'ireo lavaka ireo fa tsy nisy vokany mihitsy e. Mainka ary ilay izy mihamafimafy ihany. Hay izany ry Ja a! Vay malaky rangaha fa ohatry ny hotsaka be le bandy a! Tonga midira ry black e! Midira! Efa koboko mihitsy fa tsy maintsy ho avy eto indray nareo. Midira e! Tranonareo ohatran'ny petra-tobiko dia efa tena koboko o! Tena crime be ry Ja ny ao amin'ny tanàna ao fa lasan'ny rivotra ny tafo kanefa mba efa betsaka ihany ny kodiarana natsindritsindriko azy tao a! Misy misioka indray izany le gomba. Ho fenimiko ity tsara ity ry Ja raha izao no mitohy a! Kanefa io tafika io koa aza efa mitady ho lasan'ny rivotra raha izao fahitako azy izao ka. Zao angaha no atao? Zao angaha tena hiakatra any amin'ireny site d'aubergine ireny e? Efa betsaka anie ny pokona lasa any e! Inona koa ity site d'aubergine? Ilay tena hoe toby tena natokana ho an'ny tsaboina ireny ry Benjana a! Site d'hébergement rangaha fa inona ary ity? Hay marina moa misy an'izany toerana izany e! Andao any zao dia zao rangaha. Viva 98.8. Fa maninona hozy izany tsika ny alefa aty amin'ity espace ity e? Tsy tokony any amin'ny sekolim-panjakana ve e? Ka ny tafon'le EPP ao amin'ny tanana koa aza hono nge lasan'ny rivodoza e! Toi le gona! Ary avelaro amin'izay rangahy le goal ka hivoletsahana ohatran'ny be hetsaka be ohatran'ny mpanao gazety. Tsy hitako. Ny ato koa aza efa mitady ho jenjina sahady ko. Jerena ireto vahoaka be koay! Sika samy sika ihany reo rangahy fa aza maka lagy ô! Fa ny bika kosa aloha ity espace ity a! Izay jerena rehetra dia luxe be daholo ry ja a! Zany aloha e an mba tena tsy nizama ry be aho zany le ty. Za ve rangahy efa tena amin'ireo hatrany mbola tsisy kaly ihany mihitsy. Calme calme e! Efa mikarakara hono zareo ambadika ao ko. Tsy mandry an'izany aho rangahy fa aleo tonga dia tena korotaniko any zany fa ela be. Ny kakan'andro efa manao patsipatsa mihodinkodina be tsy. Vita ve ilay kaly ato Neny? Efa mikarakara ny tompon'andraikitra fa miandrasa ramose a! Oay ity fa tsy le sefo Germaine no ve ity? Hay ity zany no tena manao ny fandaminana ato? Zany ko raha afaka be nefa izy aza tsy mahafantatsa ny endrika akory. Ao tsara ve ianao ramose a? Aza matahotra fa tsy hihinana ny anjaranao aho rehefa tonga ny fizarana. Aa, mahafinaritra. Fa hono an, inona moa izany no tena kabaka ato e? Aleo rangahy fa tena ho sokafako mihitsy aloha ny vilany e. Ô rangahy ty a! Mahalala fomba! Belle ty e! Fa inona koa tony ohatran'ny voanemba be tsisy fangarony tony e? Fa nankaiza ny côtelette e? Fa nisy côtelette napetraky ny babanao angaha tato? Zaranao aho raha misy an'io. Efa hita fa tena ahodinareo any ambadika any rangahy ny fanampiana tokony nenay e! Atakay daholo ange io ry neny e! Mpanao kiantranoantrano! Zany ve ho ferana e? Zay ve handany fotoana eto raha tsy misy azonay ambinana ao? Io misy dia hifaly io fa tsy hampafirin'ny trondro sira akory io na anana mifangaro. Ary efa manomboka mandrotsa-bady anie izy izany ry neny e! Ie, fa ny ankizy no omena voalohany. Mandehana mamonjy filaharana. Ny ankizy ahoana? Tsisy an'izany rangaha. Efa tsisy hena dia omeo anah zao ny anjarako. Malakilaky nareo fa noana be aho. Omeo an'izany ny an'io ry madame Zana dia avelao handeha any a! Sendra an'izay olona tsy salama saina. Zay mihitsy. Ohatray, ary ahoana koa ty loaka kely dia kely ohatran'ny tain'akoho ty? Sady tsisy roa mihitsy ve rangaha? Miala angaha Andohalakoasy e! Miala tany Andohalakoasy. Vita ve izy izao a? Aiza ny anay e? Milona be izy izany fa samia rangaha mandoatry ny azy e! Omeo aty rangaha le sotro be e! Zay mihitsy rangaha, samia manao izay havoky ny tenany fa hariva ihany ny andro. Aza laniana le laoka any black e! Ye! Ye! Efa anay iny bolongam-bary be iny fa apetraho a! Andre gaga io fa olona inona re reto e! Fa maninona raha mba manaraka fandaminana? Nareo efa isahiranana indray mbola manakorotana. F'iza no nahatonga anareo ho traboina ohatr'izao? Mosy ny ataonareo ihany? Ary inona no mahatonga ny rano maloto ho tondraka hatrany am-baravaranareo isaky ny fahavaratra? Mosy izao tsy fivakisanareo loha izao ihany? An? Zay ahoana? Ary Tsika hoe. Mba mahery mihinan-kanina be le ty. Fa matsiro kosa aloha le voanemba a! Intelo sahady aho zay no nanampy vary. Nefa ohatran'ny tsisy menaka. Hitsam fanefa antsika re fio. Manasinam-bary sy rikily! Matsiro be ny voanemba sy rikily! Intelo sahady aho zay no nanampy vary. To dia asiantsika fanefa an'izay rehefa avy eo. Manahoana ny ato amin'ny toilette ato ry Ja a? Efa misy azo raisina ve? Aza mitabataba mafy be ianao sao dia tena maitsa ny tsaboina matory eo ambadika eo. Izay toa aloha ny robinet maromaro. Afehiny tsara. Eo koa kojakoja isan-karazany e. Rofy daholo io. Hitako. Aleo rangahy tonga dia afeniko ato anaty jean ny anah. Tony koa ny ampoule. Tiako anao ry ampoule. Tsy misy an'i Egyptiana kosa izy ataovy any e. Reto aloha tonga dia afeniko aty anaty blouson a. Ny sasany ataoko aty anaty caleçon. Zay. Inona zao ny atao latsa a? Efa manendaka an'ireto carreaux ireto aho. Vola vola be itony laserana a! Sady amin'le mitapelaka be daholo. Tsy le dia tao amin'izay rangaha handeha, ho tsaingako ihany anie tsy ity e! Fa ny firy izao? Amin'ny folo sasany alina izao. Andao anie sao dia hisy hanidy eo ihany ny varavarana dia tsy tafavoaka ato raha tsy rahampitso maraina a! Raha dia mandray miverina e! Marina izany e! Za zao nahafinaritra ireto cadeau ireto ato anaty akanjoko ato ah. Zay. Ndao amizay ndy. Hody fanina daholo raha vao misy mijery. Fa tsy nampoiziko kosa aloha le nataon'le polisy vavy iny a. Tena za efa niolioly be mihitsy. Ranamana aza mbola tsy mahafantatra ny endrikitsika akory ah. Atao fady fotsiny ny mifanonona anarana eo imasony dia milamina io e! Efa io aloha io ity ny varavarana fivoahana. Aza mitoditodika intsony fa mijerijery be aty amintsika ry isaky ity. Tafavoaka-tsika le gona. Maizina sy manelika be anie izany alina izany e. Ary iza koa itony zoky manatona antsika ity e? Ka eto am-baravarana mihitsy tsika mifanena ko! Fa manao inona aty koa ianao zao zao Roby e? Nga ianao tsabo hono? Hitady an'lah sy Black no ato-andihiko aty. Efa hatry ny ankeo aloha ity nitady an'i Lisany eran'ny tanàna. Aiza ny alikako an? Inona no idiranay amin'izany e? Zay nga mpitahiry ny alika anao le ty e. Taona nga ndeha fa talaiko be a. Eh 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 tsy hisy miala eo raha tsy miverina amiko Coco a! Berger allemand fa tsy le mpandoto tanana ohatry ny an'ny havanareo ireny. Aiza e? Ny alikanareo ve tsy efa lasan'izany maloto any anaty dalle any e? Mino an'izany mihitsy aho. Ahoana tsara ry Ja a? Ary sao dia tokony alefa hanaraka ny diany koa ary ianao ty e? Heverina fa mahafaly anay moa ny nitondranao an'ireny osc ireny teny an-tanàna an! Razoky be mpamadika ianao ô! Ary mbola ho avy ny anjaranao fa mandrasa e! Ndao rangahy hidina amizay fa ela be zany sermon Eh, zany. atelisany fa tsisy miala eo a! Naninona naninona? Oadray! Inona koa zany mafimafy ato anaty akanjon'lah zany ry Ja a! Ao e! Oadray! Tokaro ngeza be maromaro! De maninona? Ary ary black koa aza ange ohatran'ny manafina ampoule maromaro anaty blouson e! Dia itony koa mbola misy robinet sy kojakoja isan-karazany. Tena tsy mety fay mihitsy elisany mantsy a! Mba menatra lesy a! Nareo fitserana indray ve lesy no mbola mahasahy mambotry an'ireo olona mba miezaka manampy anareo? Mba miovaly ty a! An! Izay ifanarahanareo rangahy fa iny any lasa ho eto ary tompoko. Andao hipitsika, andao hipitsika ry Java ho raisim-potsiny eto a! Asio hazakazaka be e! Fa iza izao mingonongonona ao am-baravarana izao e? Tsy fantatrareo angaha fa olona maro be anie nefa matory ato amin'ity espace ity e? Oay, Chef Germaine, hay koa ianao tao an? Oadray, Monsieur Raoby? Zahay ka tena polisy manao ny asany. Reny lasa nirifatra ireny ilay jiolahy namaky ny tranonao e! Vao avy nanao asa ratsiny tato amin'ny espace ity mihitsy ry zareo no tratrako dia ireny hitanao ireny. Ary efa nanjavona sady izy teo. Tsy ho tratra mihitsy ireny. Ary ianao? Tratra ianao izao na dia nandositra anay aza tamin'iny. Ary izao vao tena voaporofo marina fa naman'i Jato koa ianao. A a a tsy naman'izany aho e! Ary ilay hoe indray andro iny a! Atao ahoana kosa no tsy handositra amin'ireny alika romotra saika nandripaka antsika ireny ka? Alika ratsy fomba mitovy amin'ny tompony ihany ko! Ela be izany fa omeo ahy ny tanana horavahana menottes. Amiko dia gadra nitsoaka ianao. A a andraso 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 aloha hum eto hum isao tsara ndray koa ireny fa mangamanga be ohatrin'ny le mahazatra dia avelao aho handeha fa tsy namany aho aa. Raisiko aloha ny vola fa adala tompo e! Saingy tsy ampy ampafolony ny entako nalainareo tao an-tranoko ireto. Se efa hoe tsisy idirako aho zany. Aa eo ianao fa lasa aho ka. Ie! Itsy akaiky itsy ny fiarako e! Mijanona fa tsy ampy ankafizako hen'omby ritra sy voanjobory ireto vola omenao ahy ireto. Monsieur Rob! Veloma ianao e! Monsieur Rob, mijanona hoa a! Ie! Monsieur Rob! Vamarja a! Toa entin'ny setroka any an'habakabaka mihitsy isika izany. Misy olana angaha? Ny cyclone aza efa ela lasa. Tena tsoriko aminà ry Black fa tena tsy faly aho io a! Fa tsy faly amin'iza indray ianao a? Amin'ny Sokozo fa amin'iza njay e? Tsy fahafizin'ny GT beton amin'ny tanàna dia ny boto ve rangaha ny hamoa vaniny? Tena miseho snob mampime be. Marina mihitsy izany ry Jah a! Ny handentika antsika mihitsy ny kajiny. Ary basio aty aloha le fandeha ny handinihantsika an'izany a! Za rangaha tena to dia tena mahita. Ndao rangaha tena ataontsika fantany fa tsika no tena mamay eto amin'ity tanàna ity fa tena tsy hanahy izany intsony ny tanàna a! Za koa aza vao saika haiko ohatran'izany a! Ilay endasina mihitsy iny fa mitsapatsapa vy mamay a! An! Tetiteto eo fa ratsy fanahy! Sira mihitsy hoa Lydie! Todika mamay iny androany. Viva 98.8. 6 millions, 7 millions, 8 millions, 9 millions. Sasa ratsy mihitsy ange ry Monsieur Roby izany e! Aty anaty hotely be olona mihitsy ve no manisa ny maso kare? Inona ihany ny anao ry Chef Germaine a? N'aiza n'aiza misy ahy dia eo foana ianao. Ka zay ny asako ko! Mivezivezy eny retraretra eny dia mitsimpona ze azo tsimponina, mitsengoka ze azo tsengohana. Hum, dia hanenjika ahy indray izany izao ianao io an? Tsia kosa e! Ataonao ahoana moa ny handositra miaraka amin'ity sac banane mizihatra be ity? Avy nanao livraison an'ilay fandehany angaha? Tsy ao anao izany e! Izao vao mahatsapa Monsieur Rock fa tsy misy idiranao kay ilay vaky trano nitranga tao aminay indray alina iny an! Nenao aza tsy laninao ka ataonao inona izay fitaovana keliko efa maty kapoka ireny? Izany e? Ka tsara rehefa tonga saina ohatr'izay ianao ka! Eto koa vao mahatsapa fa tokony mpinamana be kay tsika e! Tsy tokony ho mpifahavalo mihitsy. Sa ahoana hoy Roby? Aa mba hitany fa aza safosafoina amin'iny tanana zatra mandray tsolotra iny ny lohako e! Zay ary zay nataonao aza lamiko. Zao ianao mahita ny vola beako hoe ndao hinamana e wawawa e! Mba ika! Fa nahoana kosa e? Tsy mety amin'i Roby angaha ny hatsarako? Dia aleoko meka. Tena hoe izao kosa ve? Andray. Mijery ny tavanao aho dia ohatran'ny mahita an'ilay ramanonaka tratra farany tao am-patany ireny. Jereo ange! Jereo ity tapik'andrinao. Io ve tsy azo anahazam-bary rehefa tonga ny fararano? Jereo, raha nisy kely foana dia saika tsy tazana intsony ny orona fa takon'ireto takolaka mivindina be mahasolo trampoline ireto. Dray-dray-dray-dray-dray-dray-dray. Ka zay indrindra, mitovy tsika, samy amin'ilay bolongandongany tsiriritin'ny mpanao labozia. Hum. Na dia halako aza ny lehilahy sola tampony sy banga ridana ohatranao dia tsy maninona fa miaritra kely aho. Ndraso aloha a! Fa tena matotra ve ianao sa hoe maka fanahy fotsiny ka an? Fanahy an? Eny oa! Angamba manana an'izany koa ianao? Ty aloha ny num-ko dia antsoy aho rehefa tsy ao madama e! Sany an! Ok, voaray ty. Tandremo tsy tonga akory rehefa miantso aho a! Mazava aminareo tsara ve le drafitra e? Mazava letsy tsa! Matoky Allah zay e! Tsisy mihazo mihanihany io a! Opération glady be mantsy io miandry antsika anio alina io. Efa tsamontsamontsika eo dia miaraka an'ikala Nesy. Za aloha efa vonona e! Za zoky Roby njay tsy maintsy handaingilaingy rangahy iny anio alina. Laofintsika ny vola sy ze retraretra nampilehalea azy hatramin'izay e! Ireny nanambanimbaniany antsika ireny to dia ataontsika mamay amin'izay rangahy fa tsy mampiomehy be tsy. Zany mihitsy e! Zay ny tsy hahafozako an'ity kala Nesy ity zay. Fahotana nataonay sy io fa afaka tamin'ny kofesy a! Eny oa! Rehefa vita io afera io a! Te hiala lavitra an'ity toerana ity tsika miaraka amin'ny harena be. Za manokana, efa ela no te hanorina fiainana vaovao be eto rainitsa be. Te hiala amin'ity fiainana bakata ty aho zareo a. Hatraty io a! Kôzy mihitsy. Mba te ho trondro vaventy amin'izay ve fa ampy izay nahavoam-boatavo antsika izay a! Tsy lety e! Tao amin'izay rangaha andeha fa aza lozana aleo manao levon-kaja be eo fotsiny a! Efa any amin'ny sivy sasany anie izao e! Sa mbola misy andrasana ve e? Efa vonona tsika e! Efa vonona koa ny Mazda nisolo be eto amantsika ny entana. Efa ratsiratsy ihany aloha le riva tsy olana izany e! Ary efa vonona ve le fika be e? Tsy taitra ianao! Efa vonona ny maimbo vava feno bala betsaka ato anatiny. Sady amin'izay tena mpiraharaha eto an-tanàna ihany no nampanofa antsika an'io. Dia marery angaha le daba dia ndao hiainga amin'izay fa tsy. Ohatsa hay le ty e! Toa tsy velona le gonna. Aza taitaitra, velona io, mianjeraera kely fotsiny. Ary andraso aloha tsika Hitsindrona an'le fandehany fa tsy anjaza ny combat miandry antsika any. Aiza le seringue teo namana tsy. Germaine malala o! Inona izany izao no ataontsika an? Atory amin'izay fa ampy ahy ilay vary hosipera narosonao azy izay ko! Malala koa o! Nga hoe tsy hiaraka hanao an'ilay izy tsika ka! Hum? Ilay inona? Ilay izy e! Ilay nibitsibitsihako taminao teo am-pisakafoana iny ko! Hay ve! Ie, iny mihitsy! Roby koa o! Maninona akia an? Fa tena sûr ve ianao fa tsy hiverina intsony ny vadinao e? Ny azoko aho dia izany foana, efa hoe lasa any ambanivohitra izy sy ny ankizy a, tsy hiverina raha tsy rahampitso. Hay kosa! Mety be izany. Tena mety mihitsy an! Sady tsy afenina aloha fa izaho koa efa elaela ihany no tsy tany e! Hay kosa! Ilay lava mahia iny tsy mahavita devoir fa mamo lava tsy. Oay, andraso aloha! Ohatry ny misy olona tafiditra ato an-trano izany. Sa tsy ianao izany? Aza misy mihetsika mahery fa basy tsara fanana ity a! Tandremo fa tsy misanga a! Tsy misanga! Tsy misanga! Tsy misanga! Hay tena mpifankatia mbola mifantamory be teo am-pandriana ny korontanintsika ry Ja a! Hay efa tonga hatramin'izao mihitsy ity sery ity a! Tonga dia efa tojo eo ry zalahy! Malakilaky laisany e! Ah, andraso aloha fa ahoana izao e? Tsy misainga a! Ohatran'ny tsy henoko akory ange ny nidiranareo tato e! Tsisy idiranao zany! Satria nareo valiana mifanakalo tennis sy mifampiady fotsako. Ary aza misamatsamaka ohatry ny hiteraka eo rangaha fa anipazako afokazoko eo ny volon-kibo mikijoka be an'ity io fa. Efa tsara fatotra ireo rangaha. Ary aza mihevitry ny hiantso vonjy fa maty ah! Zao rangaha no dia atao, nareo efatsa mitaona an'ireto entana lafo vidy be ireto ary anaty vaika ary. Za kosa tonga dia tena hidresy an'ireo mba hilaza ny toerana misy ny sosy. Mandeha zany e! Haingankaingana Mihetsika nareo. malaky lisany ry lerony e! Mandeha ny ora ah! Roby! Valio ny fanontaniako haingana. Haingankaingana ry zoky Roby raha tsy te ho faty. Aiza ny vola? Aiza le paopy aiza? Aza mamaly Roby a! Tsy misy vola mivoaka izany eo. Hum! Raha mba taty amiko mantsy ny basiko a! Marina tena fa tsy tena resahako a! Dia zany ianao mikasi-tanana vehivavy, mikasi-tanana manam-pahefana! Hum hum! Zany ny fanampiny dia akombona ny vavan'ity! Tsy vanona lahy, tsy vanona lahy Rija, tsy vanona lahy. Mangina lahy. Tsy matahotra an'Andriamanitra. Fa mety be ny fiarahamonina marina ialahy ity Rija a, tsy vanona lahy. Matsiro be! Elah ve mba miteniteny an'lah an'izany an? Elah izay mpangorokarena amin'ny fomba tsy fampiseho masoandro, manao tohatra fiakarana anay madinika, mpanao kely tsy mba maminjo, ary indrindra mamotika ny tanora amin'ny tena fanaparitahana ireny zava-mahadomelina mahery vaika ireny. Ary ianao ilay mitonon-tena ho mpitandro ny filaminana, mendrika hiantsoana ny anaranao ve izany? Jereo ity ianao e! Be kibo amin'ny fitiavan-kely, dahalo ambony latabatra. Samy jiolahy rangaha tsika eo fa ny fomba fiasany tsy mitovy eo. Hum, ary aleo araraotiko dia ny mbola variana menomenona eo le ty. E e e e e, ho aiza ity tanana? Tapahako ity dia efa miteny aho zay a! Tanako, tanako a! Dia efa miteny aho zay a! Folaka ny tanako e! Mifona, mifona. Aiza ny vola? Aiza ny vola zoky Roby e? An! Aiza ny vidina roro, ny vidina heroine, ny cocaïne sy ny retraretra e? Aiza Any amin'ny daholo? banky lesy ry Ja ny vola, any amin'ny banky a! Any amin'ny banky lesy Raha a! vao mafimafy vavy eo anie ianao zoky Roby a! Black! Omeo aty rangahy le barapin sahina hanongotako tsirairay ny nifiny e! Indrindra ireto kelikely sisa tavela ireto. Oka oka aloha oka oka fa ho lazaiko e! Ho lazaiko e! Tereso malaky ry Ja fa taraiky be a! Ny vola sisa andrasana fa ny entana rehetra efa voafaritra ao anaty fiara daholo. Vonoy ihany rangahy nefa tsy hiteny e! Mifona e! Aza aza vonoina fa omeko anareo ny vola rehetra ao e! Haingankaingana letsy fa ela be le ty koa letsy ohatry ny bandy Iza indray no hanao attaquant ao amin'ny club an'i Papa Sosy be Jabory raha maty eto ako Ka malakilaky ary e! Ary tsy maintsy torahany ny tennis mialohan'ny handehananay a! Tafitsika lerony e! Tafa ihany ny mpandy a! Bob zany a! Tena bob reto a! Maka fotsiny fitaovana sy ny firavaka lafo vidy be da be e! Veloma lava ianao rafahantrana a! Tonga soa rafiadanana a! Calme aloha, calme aloha a! Aza malaky mihoraka fa tsy mbola tafavoaka ny alina tsika. Ahoana njay e? Tsy mbola tapitra ny combat. Akarina fainganam-pandeha ny solobe. Tsika rehefa tena dila lavitra be ko inona ny atahoranareo? Mafimafy ihany aloha ny diety nampahoriako an'le tsy manjary ireny a! Reny ve hahatsiaro tena raha tsy rahampitso maraina? Tsy sûr an'izany aho raha ny hagoavan'le kisoa vavy iny a! Be vovokaina be iny a! Aza miasa saina amin'izany intsony rangahy efa tafiditra tsika e! Misy ghetto efa voaomana any anafenana an'ireto entana ireto mandra-pivonon'ny client handray azy e! Ny vola moa dia tsy andrasana ny ceni fa rehefa avy eo dia efa zaraintsika ihany! Manomboka eto dia tsy ny quartier fotsiny ny antsika fa ny vola ihany koa. Ny ahy manokana aloha, betsaka ny programa miandry ahy. Haiko tsara mihitsy ny mitantana sy mampiasa an'ireo vola be ireo. Ny ahy indray aloha, moto a, iPhone a, lamaody a, voyage a, vakansy rehetra rehetra e! Kojy a! Azoko sary an-tsaina ny an'itony. Ary tsara. Samy manana ny Aiza ho aiza tsika safidiny. amin'izany? Samy manana ny safidiny fa ny ahy ny volako tonga dia ahodiko ny ahy ny volako eo. Tsy hanao afera maloto intsony aloha aorianan'izao. Hiala eto aho ary hanangana lef manja be any alavitra any. Mividy fiara dia mividy kiraro tena bika be hanaovako taxi borosy. Tapitra hatreo ny tena maha zanaka ambany tanàna anah aloha fa tena aloha tonga dia miditra ao amin'ilay fiainana be ohatry ny hoe tena fiainana bosy e. Le snobnob ireny tsika manomboka izao dia hoe anao mampiomehy ve? Toa hitako eto sahady letsy zany ry ja. Olty e! Ajanony aloha ny nofy ririnina fa ohatran'ny misy fiara pra manaraka tsika ao aoriana ao a! Oadray letie e, zay ary hoa le efa nahiko. Hitsao mafy io familiana io Sody e! Tsy mahazo antsika izany eo iny ity tataitsy ity e! Quat-quatre roa maditra be ny tazako a! Bodega maromaro mihitsy ny hitako ao anatiny a! Oay letie e, tandremo fa mitifitra be jaleo a! Omeo aty rangahy le poleta hamaliako azy e! Fa nanjina an'dray elah androany. Maty ny anaran'ireo androany. Efa voa ny kodiaran'ilay quatre quatre ray ihany e! Ii, mijanona sahady ry Nandra. Rohito mafy amin'izay ry Solobe fa malalaka ny Hita lafo hoa a! ohatran'ilay film tena milay be ireny mihitsy izany a! Aiza ho aiza tsika izany e? Kely calme ianao, kesy dia ho tonga any amin'ny toerana nanaterana an'ireto entana ireto tsika. Eo amin'io lalan-tany io rangahy no miakatra kely solo be. Ohatray ry ity e! Fa maninona ny ajanona ny fiara e? Fa hoana ry Solobe e! Misy olana angaha? Fa hoana ry Ja? Loza fa tena kofona ity fiara ity e! Oa le goma! Très ho velona haingana rangaha fa inona ary ity e? Ho laiso fotsiny eto anie tsika e! Ka tsy afaka tsony aho fa taraiky le biriky fa nareo koa tsy azoko mihitsy. Tslety e! Efa nahiko mihitsy fa tsy maintsy hanondrana an'izay ity fatina Mazda tsojoka be ity e! Efa irony tazako manangasango irony ny jiron'ny fiaran-dry Maitso kely a! Dia ahoana ny atao amin'izany? Zao rangaha no tena atao. Kôzy malaky rangaha! Haingana e! Avelantsika eto ity vaiko ity an! Dia ny entana sy ny vola ny antsika. Za mino to dia mandray an'izay tena anjarany dia samy manavotra an'iny aloha izany e! Tsy manan-tsafidy tsika tsy maintsy hoe izay e! Ny ahy aloha ity bôjy ity no tena ho entiko e! Dia izay ifanarahanareo amin'ny ambin'ny entana eo e! Mino aho fa ampy anah tsara ity ahatafitako amin'ny fiainana ity vola ity. Tch! Ndao izany ko! Samy maka bôjy tsirairay avy izany dia milamina. Tena efa akaiky antsika le maty fa andao rangahy hipahitaka amin'izay e! Eto tsika misaraka. Raha sanatria ka tsy mifankahita intsony tsika dia veloma mandrakizay ry zalahy. Any amin'ny afobe indray tsika mihaona dia miaraha-mirevy. Bon sa lesy litsy fa tena hitsoaka amin'itsy couloir itsy aho. Zay veloma daholo e! Sira letsy e! Any an-tranon'i Bob Marley aho miandry an'lah raha sanatria ka ho ratsy fefary ity sery ity a! Zay zalahy fa courage lisa mifanaraka amin'ity lalana rary vato ity aho a! Zay bon sa daholo ry zalahy a! Tiako be lisany e! Aiza e! All black e! Andraso aloha rangahy fa hiaraka aminao aho. Misy maromaro ny manenjika antsika ry Nesy a! Malaky ianao. Vizaka be sahady aho leity e! Tsy ho lasa lavitra intsony ary blaky fa aleo hitolo-batana. Ndao rangahy hitolo-batana. Ianao ve adala e? Tsisy mitolo-batana izany eo fa ny tompoko mba ndao hiditra amin'ny elakela-trano maizimaizina. Manomboka mitifitra anie ry zareo e! Hijanona rangahy fa courage ianao raha mbola hanohy ah! Ornesy e! Mbola te ho faty rangahy ry courage ah! Ornesy ah! Aza miadaladala fa ndao handeha e! Ah! Hijanona fa tsy vitako intsony ity e! Tohizo rangahy ny fandosiranao fa sao hiarako ho raisim-potsiny eto aho malaky. Zay izany e! Mijanona ianao raha tsy afaka fa i Black indray tsy mi-abandonne hatramin'ny farany an! Ary rehefa hijanona ianao dia omeo ahy ilay baoritra misy ny vola. Io e! Io e! Io dia lasalasa any e! Ho eto ho eto hanao any dia mandehana haingana rangahy. Ok! Eo ianao fa lasa aho izany e! Malaky ialahy ry Blaky. Eto no tena ilana ny maha Blaky an'lah. Ny tena Blaky tsy resy raha tsy maty. Kay! Lava! Voatifitra ny tongotro. Tena tsisy fika intsony ity fa ho tratrako. Ay! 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 Viva 98.8. Miaritra kely lalitra fa kely sisa. Zao no tena ilaina an'ireto papa mivaingapaingana be ireto. Tena efa akaiky ny mpanenjika. Lava loatra koa ity elakelan-trano ity re ity e. Tena mitifitra ry lerony. Tsisy mijanona zany eto. Ndao foana rangaha. Tafavoaka aty amin'ny arabe aty aho. Maizina sady mangina be koa aty izany. Dia ahoana? Hitako ny hevitra. Misy taxi mijanona io ampahakiny io a! Miantso kely angamba izy izany fa aleo hanatonana. Soa ihany fa mbola aty amiko ilay poleta na dia tena tsisy bala intsony aza. Aleo hanatonako eny. Ô zoky e! Sokafy malakilaky ity varavarana mivaky anao ity fa raha tsy izany apoakako aminao ity mahery vaky ity a! Haingana ianao raha tsy tianao apoakako aminao ny mainty vava e! Zay! Dia mareho amin'izay fa aza laozanao mivanjavanja eo! Malakilaky rangahy ianao fa inona avy ity e? Te ho faty ve ianao? Nanahoana izy tato? Ao tsara? Inona no ilainao anah? Misy olona mamangy angaha za e? Tonga ao ny reninao. Tsy le ty e. Le volana aty alina avela angaha ny labôfy vao mahalala mamangy anay. Tsy mety kosa, tsy mety a! Ka ahoana? Mba mety aminao ihany ilay gagazo ato aminay? Lety e! Sao heverina fa vao sambany ary ny nidirako tamin'itony toerana itony. Efa zatra an'izao tsika a! Mba fantatrao moa? Monsieur Lopy no naniraka an'i Ja hamaky ny tranonao satria te hamaly faty anao tamin'ny haratsian-tsainao hono izy. Hum. Dia mihevitra ndry fa hino an'izany aho? Ka na te hino aza ianao tsy hamela anao hanao an'izany ny vola be efa nomeny anao e! Efa fombanareo mahantra mafy ady tony mihitsy manko le manoso-potaka ny mpanakarena manodidina anareo rehefa misy tranga hafahafa eo an-tanàna a! Ajanony any izany! Fa hono hoa? Eh? Tsy efa mba tapa-kevitra ny hiova amin'izay ve? Ah, ary ianao ve efa mba niova e? Za angaha nefa voahidy anaty gadra ve? Ianao nefa ao anatin'ny fotoanan'ny fiovana sy ny fanenenana zao fa tsy za mihitsy. Tsy lety e! Tsisy miova izany ao a! Atao ahoana ny hiova amin'izao tontolo misy anà izao? Arako tsara fa raha ny fiarahamonina aty am-ponja, mbola pire lavitra noho ny tany ambany tanàna nisy anay a! Noho izany a, ny azoko hamaliana ny fanontanianao dia tsotra, Debutante aho niditra tato, mpilora angaha za mivoaka ato a! Izay aloha dia azo antoka satria efa andrarezina daholo ny miara-monina aminao mandritry ny taona maro e! Ato ny toby fizarana traikefa amin'ny samy jiolahy. Voilà! Ary tsy afenina fa na izay koa aza mba maka lesona tandrify anay ety antsefatsefany ety ko. Tsy ela be rangaha zany fa avelao aho hiresaka amin'i mama amin'izay a! Ndeza tsisy, na ny reninao ara tsy malahelo anao akory. Merci Dieu! Misaotra Chef Germaine, misaotra anao sy ny ekipa fa saika ringana tao anatin'ny iray mipi-maso ny fananako raha tsy teo nareo ko. Inona ny isaoranao amin'izany e? Izay ve hanao an'ireny maimaimpoana raha tsy misy mangamanga maromaro ho anay tao e? Ary ino hoa, nanaona tokoa aloha momba an'izay e? Tsisy tohiny intsony ve? Tsy afenina aloha fa tena vola be nge ny lasany any e! Hum! Efa ho roa volana izay no nanaovana ny fikarohana anazy fa ee! Tsisy vokany e! Mbola mitohy ny fitadiavana azy. Hum! Fa ireo efa any am-ponja kosa aloha tsy hamelako ireny raha tsy milentika hatrany amin'ny lalina indrindra. Hum! Mitsapa ny herin-drobo mantsy hahita ka! Hum! Ary sao dia mba adinonao ary fa samy jiolahy anie nareo e! Samy tsy valahara, samy tsy vanona. Hum, tsika hoe! Saingy tsy mahatazona antsika izany fonja izany, tsy mahafehy antsika izany lalàna izany. Seraintsika ny mahadomelina, pehantsika izay miahaka, raofintsika ny vola madio na maloto. Tsika indray dia tafavoaka eny foana fa izay kely fiarovana ihany no avelantsika ho tratra farany eo. Izay aloha dia sady tsy hanampiana no tsy hanalana e! Anareo ny vola, anay ny fahefana. Ekipa iray tsika e! Izay mihitsy ka! Eny e! Na tiana na tsy tiana dia tsy maintsy ho jinjaina ny karma aterak'izao any aoriana any. Saingy atao ahoana moa? Efa izay ilay zava-misy ko. Tompona adala Tompona adala anketo Allah ry blaky a 18 Aiza ny roro, aiza ny héroïne, aiza ny esma Tsindromy aho Meo an'le tsindrona fa mijaly be aho Tsindromy aho ah Mitaky izany, mitaky izany ah Tsindromy aho Aiza misy tsindrona fa ohatran'ny tena mila azy ah. Milamina be mihitsy ny life aty Toliara aty a! Toliara, Mera, Toliara, Tsimodoro. Kifiako rangahy zao fiainako zao. Mivovo raitsa be. Ny daba sy ny moto bika tsara mihitsy. Dia ny série koa ty dia manja be daholo. Tafa ihany lesy raha jafa ela ny ela. Bosy ihany ny anaran'ny lany niafarany. Mihetsika an'lah zao matoa tanteraka e! Hum! Nahafinaritra e! Nahafinaritra mihitsy. Ary aleo ajanona eto aloha ny moto fa io aloha io voadio. Esorina ny casque dia atsofoka ny solomaso mainty. Zao. Hoy le ty e! Za zao aloha ohatry ny hafahafa izany zavatra hitako izany e! Izay jereko rehetra ohatran'ny feno bodega daholo. Loza fa tena voadidina faly ety e! Fa ahoana zao? Aleo zany ka to dia hikisaka haingana be e! Tandremo! Aza mihetsika fa hum! Tsy latsaky ny dimy ny vava-bato manondro ny lohanao a! Efa ela nikarohana anao fa voafandrika ihany ianao izao na dia nandositra aty alavitra aty aza! Miseho ho kinga loatra mantsy! Tsy anao intsony ny quartier amin'ity indray mitoraka ity! Mandria amin'ny tany! Tsisy aminay karaha fotsiny izany eo angamba lasa! Viva Radio nanolotra ho anao teo. Tsa. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i Fety Raobelina. Christophe Rabearimanana. Ny Volatiana Rajoelisoa. Niaraka tamin'i. Sinezy. Ary Nambomiventso. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Tsa. Tantara notontosain'i Maningotra.